Alleluia. Tononona aminao mandrakariva ny fiadanan'ny Kristy Tompo, anapaka feno ny tokantrano sy ny fiainanao manokana, ary na iza tonga eto tononona efa anisan'ny olona tena sambatra izy toy miaraka amin'ny Tompo. Ary ao koa fantatrao fa izy vokany lehibe amin'ny fiainao ty afatra Andriamanitra ny maraina ity, ary tsy verina foana ny teny raha tsy efa matateraka ny iraka mpanaovina azy amin'ny fiainanao. Alleluia. Ao anatin'ilay seminaire lehibe tsika izay manoro atsika ny lalan-danitra dia no hoe lalambe ny fahamasinana izany. Marina mandrakariva izay voalazan'ny ten'Andriamanitra fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahita ny Tompo. Ary tadidio fa ny fiafaran'ny fiainan'ny olona manam-pahamasinana dia tonga ao an-danitra. Hoy pasteur lalaina tamin'ny heriny raha nitarika fotoana teto manao hoe nefa ran'ny hazo izy dia nakitaina fanaka, ary nefa ran'ny renirano dia mefarany ny ranomasina, ary nefa ran'ny olona manam-pahamasinana dia mefarany an-danitra. Manao vamenina mafy raha tena mba resy lahatra amin'izany ianao. Te hilaza aminao aho fa misy fiafarany zao fijoroanao amin'ny fahamasinana izao. Alleluia. Tenenao izay no akaikinao, misy fiafarany zao fijoroanao amin'ny fahamasinana izao hoe. Dia ampafantaro azy aiza ny fiafarany? Teneno izy any an-danitra amin'ny fiafarany zao lalanao zao hoe. Alleluia. Ny zavatra tao eto ambany masoandro dia misy fiafarany avokoa. Ny olona mpanao ratsy dia any an-tany mora, ny olona mpanao meloka dia tsy maintsy miditra any anatin'ny toeram-pigadrany rehefa tratsy. Fa zao ho an'ny olona izay mandeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra kosa dia efa mahatsapa fiadanana izy na mbola tsy dia misy vola be ara eo an-tanany, dia efa mahatsapa fifaliana sy fiadanana sahady izy noho ny amin'ny fananany an' Jesosy. Ho tahinany ny sofina rehetra izay mandre anay androany, ho tahinany maso rehetra izay mijery anay androany, azona iantoka fa hitombo amin'ny fitahin'Andriamanitra ianao. Ao anatin'ity seminaire ity dia tsy hoe fampianarana momba ny fahamasinana fotsiny dia mijanona hatreo, fa ny olona masina dia normal be raha ho tahin'Andriamanitra izy. Manao vamenina raha inonao zany. Hitanao Davida dia niezaka nanamasy tena mandrakariva dia nefa rano tonga teo amin'ny toeram-boninahitra. Fa tamin'ny vanim-potoana ndray kosa izy somary nametraka, azo lazaina manao hoe namme alalina ny devoly ny asa teo amin'ny fiainany, nijangajanga. Dia zao ny zavatra nefa rano, zavatra tsy maintsy nitranga tao ambadik'izay, tsy maintsy nandray nivokatry ny fahotany Davida na dia mpanjaka azy. Dia tenanao amin'ny anaran'i Jesosy androany fa mivokatra zao lalan'ny fahamasinana izoranao zao, tsy maintsy ahita fitahina miopapany ianao amin'izao fiainana zao. Ary na tsy mangataka fitahina ary ianao, na dia tsy mangataka anao tahio Andriamanitra ambino arabola hovainy ny tokantranoko, hovainy vady aman-janako, na dia tsy mbola mangataka ary ianao dia anapohan'ny Tompo zavatra tsy takatry ny sainao ianao raha lasana bafy. Manao vamenina mafy. Ny olona manam-pahamasinana mantsy dia miantso an'Andriamanitra hitoetra ao amin'ny mandrakariva. Satria ny olona manam-pahamasinana no miara-mandeha amin'Andriamanitra. Dia eritrereto hoe miara-mandeha amin'ny mpanjaka ianao, dia mpanjaka miara-mandeha aminao, dia mitatana anao amin'ny tanakavanan'ny fahamarinana. Iza ny sa hikitikitika ny olona miara-mandeha amin'ny mpanjaka zany? Alleluia. Tsy azo kitihana ny olona manam-pahamasinana. Ary niza dia voly mitady amotika an'izany olona zany, dia tsy hopotika mandrakizay zany olona zany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Alleluia. Androany sika ary manomboka amin'ity andro an'io ity dia mbola mitoetra ao anatin'ilay hoe lohahevitra hoe lalambe ny fahamasinana. Fa anomboka androany ary toy amin'ny heriny sitrapon'ny Tompo mandritry ny roa alahady eo na telo alahady raha be indrindra, dia hiantso ny olona rehetra izay azo lazaina manao hoe efa niverin-dalantsika na efa niala tamin'ny lalam-pahamasinana. Misy olona mantsy liavana izay azo lazaina hoe efa nitaizana tamin'ny fahamasinana, taizana tamin'ny ny fatahoranan'Andriamanitra, nefa rehefa nialy be
rehefa manana ny maizy azy dia nanomboka niova lalana dia nanomboka potika amin'ny fiainany dia hiantsotsika an'ireny olo ireny amin'ny radio sy ny télé mba hiazakazaka hamonjy an'ity fotoana ity satria Andriamanitra dia Andriamanitra ny famindram-po. Mety anisan'izany ny vadinao, mety anisan'izany ny zanakao, mety efa anisan'ireo olona nitoetra tamin'ny fahatahoranaN'Andriamanitra ny tokantranonao kanefa ankehitriny lasa ohatrany hitanao ohatrany misy devoly hafahafa mitady hanimba ny tokantranonao, tady hanimba ny ara-panahiny ankonanao. Ato anatin'ny 3 alahady raha dia anao hetsika lehibetsika hietsotsika an'ireny olona rehetrarehetra ireny vonina mba hivavaka ho an'ireny venao raha lasaina bavy malala. Tadio fa malahelo ny fon'Andriamanitra rehefa mahita mpanompon'Andriamanitra miverin-dalana. Azonao ve zany? Ary ny tena tokony ho fantatra ao ary dia hoe tokony manana ny rakitra lehibe sika zanak'Andriamanitra tonga eto mba amerina amin'ny laoniny ny fiainan'ireny olona ireny amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Androany nizany izy tonga eto dia nananjara lehibe avy amin'ny tenin'Andriamanitra ianao androany. Ary mino fa ny tenin'Andriamanitra renesinao androany dia ampifohy indray ny ara-panahinao mba ahafahanao hive amerina amin'ny laoniny ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ao anatinao ao. Amen. Amen. Ato amin'ny bokin'ny Joela, Joela 2. Joela 2. Andininy 12. Rehefa hita dia mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Koa na dia ankehitriny aza ho Jehova, miverena amiko amin'ny fonareo rehetra, amin'ny fifadian-kanina sy ny fitomanina ary ny fitarainana. Ary ny fonareo no triatriary fahazany fitafianareo. Ary miverena amin'ny Jehovah Andriamanitrareo fa mamindra fosy miantsy izy, mahari-po sady be famindram-po izy, ary manenina ny amin'ny loza. Fa ndreo mba hanenina ihany izy ka hamela fitahiana ho aoriana, dia fanatitra hoanina sy fanatitra hidina ho an'ny Jehovah Andriamanitrareo. Tsofi aozina ny anjomara, ka manamasina ny fifadikanina, miantsoa fivoriana masina, angony voaka ary manamasina ny fiangonana, voriolo olona, angony ny ankizy madinika mba amin'ny zaza amin'olo, aoka ny mpapakatra hiala ao amin'ny efitranony, ary aoka ny ampiakarina hiala ao amin'ny fandriana. Halleluja. Dia ho jerentsika ihany ihany koa ny ato amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy 5:30. Andininy voalohany. Genesisy 5:30, andininy voalohany. Rehefa hita dia mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny nakanesan'i Jakoba tany Betela sy ny nisehoan'Andriamanitra taminy indray. Ary hoy Andriamanitra tamin'i Jakoba, miainga, miakara ny Betela ianao ka monena any, ary manorena altara, ary manorena altara any ho an'Andriamanitra izay niseho taminao, izay niseho taminao fony ianao nandositra ny tavany Esau rahalahinao. Dia ho Jakoba tamin'izay tao an-tranony mba amin'izay rehetra momba azy, ary io ireo andriamanikafa izay eo aminareo dia madiova sady ovay ny fitafianareo, ary andeha hiainga isika ka hiakatra any Betela, ary anao altara any aho ho an'Andriamanitra izay niaino aho tamin'ny andron'ny fahoriako ary nomba tamin'ny lalana izay nalehako. Dia natolony teo amin'ny Jakoba ny andriamanikafa rehetra izay no tanany sy ny kavina rehetra
sy ny kavina izay teny atsofony ary dia nalevony Jakoba tao apototsy ny azony teribita izay tao akaiky ny Sekema ireo. Dia lasa nandeha izy ary nisy tahotra avy amin'Andriamanitra nahazo ny tanàna manodidina azy ka tsy nanenjika azy ka tsy nanenjika ny zanak Jakoba izy. Asio teka faran'izay mafy ho any eto. Alléluia. Alléluia. Ny bokyny Joela zay novakitsika teo ry havana dia nilaza fa raha miverina amin'Andriamanitra isika dia tsy ny fitafiana no triatriaro fa ny fonao ny triatriaro izy. Fa hoy ny voalazany maro-po sady be famindrapo ny Andriamanitsika. Androany dia iantso ny fiangonana rehetra mba hiverina amin'ny fahamasinana rehetra. Manaova amen faran'izay mafy. Mila hiverenana ny fahamasinana zay efa nijoroanao, zay mbola iainanao, ary mila mitoetra amin'ny fahamasinana ianao raha te hahita ny voninahitr'Andriamanitra hiposaka aminao. Manaova amen mafy. Ry havana, andro ny famindrapo zao ary mbola mamindra fo amintsika Andriamanitra. Tadio fa vokatry ny fiezahantsika amin'ny lalam-pahotana dia misy loza be manantanina ny fiainantsika. Vokatry ny fiezahantsika azo lazaina manao hoe mitoetry na mbola mikily biby hitoetry amin'ny lalana feno faharatsiana dia tadio fa tamididin-doza ny fiainantsika zanak'olombelona. Kanefa misaotra an'Andriamanitra lehibe anohony amin'ity fotoanan'io ity fa maharo-po sy miantra ny Andriamanitra ao ka tsy loza no niseho taminao tamin'ity andro an'io ity fa zao mbola miaina amin'ny famindrapon'Andriamanitra zao tsika tsiraray avy. Asio teka faran'izay mafy ho an'ny Tompo. Tenenina manao famindrapon'Andriamanitra ne zao iainanao zao e. Ny famindrapon'Andriamanitra mbola mahatonga fofinaina ao ambavorontsika. Ny famindrapon'Andriamanitra mbola nantsika tanjaka sy hery ahafahana ny azakazaka nakaty amin'ny toeram-pivavahana. Famindrapon'Andriamanitra mbola ahafahantsika miain'ny tenin'Andriamanitra eto amin'ity marain'ity. Ty laza aminao andao mba ho ararototsika hiverenana amin'Andriamanitra tanteraka amin'ny famasinana zany famindrapon'Andriamanitra zay nomen'Andriamanitra antsika zany. Fa hoy ny Baiboly raha miverina amiko ianareo dia mba hiverina aminareo kosa hoy Jehovah mpamindra fo aminareo. Halleluja. Halleluja. Manoloana zao famindrapon'Andriamanitra zao ry mpiaino, ry mpijery, ry mpino malala, manoloana zao famindrapon'Andriamanitra zao dia mba manasa atsika Andriamanitra mba hiverina aminy. Hoy ny Baiboly aza manamafy ny fonao tahaka ny tamin'ny andro fahiny. Fa zao miverena amiko dia mba hiverina aminareo koa aho Jesosy. Raha lasana bavy, tsy andro anaovana mazan-doha tsony zao, tsy andro anaovana belo tsony zao, tsy andro anaovana zay tiana atao tsony zao, fa zao andro zao dia andro fiverenana amin'Andriamanitra. Amen. Tenenina manao tsy mbola tary ianao raha anio niverina amin'Andriamanitra. Halleluja. Iza mory havana ny tsy nanota, iza mory havana ny tsy nanao ratsy, iza mory havana ny tsy niaina tao anaty fahotana, samy efa niaina tao anaty fahotana daholo sika rehetra. Fa zao rehefa nomen'Andriamanitra famindrapo dia tsy te hilalao fahotana intsony. Rehefa nomen'Andriamanitra fahasoavana dia tsy te handehany amin'ny lalam-pahotana intsony. Satria raha izy fotoam-bavaka foana eto isan'andro hatramin'ny alina. Satria raha hoe hanao tranon'ilay ato mihitsy dia samy matory ato daholo. Tsy te hody any an-trano intsony satria te hanamaso teny.
misy olona ane dia tena zany mihitsy ny tena ompony tena satroko ny pastera mba tena hoe azo atoriana avy ao amin'ny fiangonanao tena aleoko tena ao toy izay ny atrano fa ny atrano tena gidragidra lafo any mahatonga tsy manam-pahamasinana any mahatonga na tena miteniteny foana any mahatonga na tena ohatrany tena mivadika biby mihitsy nandray misy olona ane tena miteny an'izany mihitsy tena zany tokoa ny fiainana rehefa tia am-piangonana izy dia ohatrany ireny olona tena ay mpivavaka zany fa rehefa tonga ny atrano izy tonga dia ohatrany ireny tena zaza tenitenenina toko mahita raharaha eo toko malala ny anarako miseho amin'izay le maizy azy any ary rehefa tonga ty izy dia tena rehefa miresaka aminao dia tena pastera tena mba apio e dia tena te hiaina amin'ny famasinana tena te hiaina amin'ny fataon'Andriamanitra fa rehefa mivoaka eto izy ka misy olona mba nanitsaka azy kely nahoanany dia mifanitsaka dia ozy izy manao hoe any ivelany any be mifakapanahy fa aleoany amin'ny toerana tsisy fakapanahy misy fakapanahy raha mbola eto amboniny ary na dia any anaty alakrihatra any ary anao dia mbola misy fakapanahany damasevana e tany anaty alakrihatra e fa nisina foana tao fakapanahy riavana titeny anao hoe zao andro iainantsika zao dia andro famindra-po ary Andriamanitra dia tsy andeha anisan'ny fahotanao na hitanisa indray na merinao tapondohanao indray manao hoe zao avy ny fahotanao tsy reto fahotanao manaraky ny arabe fa zao raha mbola miantso anao Andriamanitra hoe miverena amin'ny androany dia androany ihany aza miandro rapitso fa sao dia ity nytoryteny farany nasananao fa sao dia zao ihany manapa-hevitra hiverina tanteraka amin'Andriamanitra indray raha lasaina bavy malala manapa-hevitra hiverina amin'ny fatahorana an'Andriamanitra indray raha lasaina bavy malala manapa-hevitra hiverina amin'ny famasinana sy fahamotana indray raha lasaina bavy malala tsy mbola tary ianao raha izao ny hiverina tsy rehefa avy eo fa zao tenenina aminao tsy rehefa avy eo fa zao fanapa-kevitra ny ilainao alleluia fanapa-kevitra ny ilainao eno tsara Andriamanitra tao amin'ny bokin'ny Joël dia niandro ny olona mba hiverina aminy nisokatra teo anatrehan'Andriamanitra ary nisokatra teo anatrehan'ny olona ny famindram-pon'Andriamanitra nisokatra teo anatrehan'ny olona ny fahasitsaran'Andriamanitra nitanatana ary midanadana tanteraka ny varavaran'Andriamanitra manao hoe andao e ary androany mbola midanadana ny varavaran'Andriamanitra hoe andao e verena amiko te mba hiverina aminareo raha mandinika anefitsika ny bokin'ny Genesis dia mivakitsika teo Genesis 5:30 dia nahita tantarana lehilahy anankiray Jakoba no anarany Jakoba dia lehilahy izay fatatsika tsara ny tantara fa zandry olona fa dia nanana toetra niavaka izy satria nalainy le tsodrano tokony ho an'ny zokiny ho an'ny lamatohany haitsika izay tantara zay rehefa nahazo an'le tsodrano Jakoba dia tezitra tamin'ny Esau rahalahiny dia nanana problema tamin'ny vie familiale ny Jakoba nanomboka teo satria nangalatra ilay fizokina na le tsodrano zay tokony ho an'ny zokiny izy voalohany nalainy Jakoba tamin'ny hafetsifetsena ny tsodrano zay tokony ho an'ny Esau rahalahiny ota ny fangalarina sa tsy ota fahamasinana sa tsy fahamasinana zany rehefa azony Jakoba nefa io tsodrano io dia nanomboka nanana problema tao anatin'ny fanahiny Jakoba
inona ny problème any Jakoba hoy ianao rehefa nangalariny le tsodrano Esau zokony problème voalohany any Jakoba dia zao niala tao Betely izy niala tao amin'ilay tanàna zay nahabe azy izy niala tamin'ilay fahamasinana zay efa nitaizana azy izy vokatry ny fangalarana ilay tsodrano tadidio ry havana fa ny atombohan'ny tsy fahamasinana dia mety zavatra miainga amin'ny zavatra kely ohatry ny heverina fa tsy misy dikany i Jakoba dia lehilahy nitaizana tamin'ny sitrapon'Andriamanitra i Jakoba dia lehilahy anankiray izay azo lazaina manao hoe nitaizana tamin'ny fatahorana an'Andriamanitra ary nampianarina soratra masina fony mbola fahazaza fa zao rehefa nanomboka napiditra fahotana teo amin'ny fiainana izy dia lainga dia nanomboka niala tao amin'ny tanàna zay sy ny tokantrano zay nitaizana azy Jakoba dia nifindra toerana niala tao Betely rehefa niala tao Betely izy dia nanomboka tsy tafandromandry nanomboka tsy tafandromandry manomboka matory amin'ny alina fa manofo ratsy mba mihinam-bary ihany fa tena tsy mahalevina ny vavony tsy mahalevina ilay sakafo ny vavony mba manao fitafiana arak'izay netreretina fa mampetipety azy ihany fa tsy mety lasa lavitra mihitsy tsy mety bogosy nefa dia nanao fitafiana arak'izay no heveriny fa mampety azy satria nahoana satria niala tao Betely izy rehefa niala tao Betely i Jakoba dia nanao zay no heveriny fa mety izy sy ny vady aman-janany nanao zay no heveriny fa masoa azy izy sy ny vady aman-janany kanefa tao ambadiky zany dia malahelo ny fon'Andriamanitra nalahelo ny fon'Andriamanitra rehefa niala tao Betely Jakoba satria tao Betely dia nampianarina ny tenin'Andriamanitra izy nampianarina ny sitrapon'Andriamanitra izy tao nisy fahamasinana tao nisy fatahorana n'Andriamanitra nefa dia sahany Jakoba zao niala tao vokatry n'inona vokatry ny fahotana tamin'ny lainga zay nataony vokatry ny tahotra ny Esau rahalahy be dia be ny olona niala tao Betely ry havana amin'izao androntsika zao be dia be ny olona niala tao Betely vokatry ny fametrahana fitoerana ho amin'ny devoly tao amin'ny lely tao amin'ny vavy tao amin'ny fiesika zay nataony androany amanasanao miverena amin'Andriamanitra dia mba hiverina aminao Andriamanitra miverena amin'ny tahotra an'Andriamanitra indray miverena amin'ny famasinana zay efa niantsoana anao indray amen ry havana hoy ny voalaza amin'ny Baiboly zay nivaikitsika teo ny nakanesan'ny Jakoba tany Betely sy nisehoan'Andriamanitra taminy indray zany hoe nisy vanim-potoana naninona Andriamanitra tsy niseho taminy satria nahoana ny tsy niseho taminy Andriamanitra satria niala tao Betely izy rehefa miala ao Betely ny olona anankiray ry havana dia aza mieritreritra fa mbola hiombanao Andriamanitra rehefa miala amin'ny fahamasinana ianao dia tadidio fa tsy ombanao mandrakizay zany Andriamanitra rehefa miala amin'ilay fatahorana an'Andriamanitra ianao dia tadidio fa tsy afaka ny andeha hiaraka aminao zany Andriamanitra zany na tonga amin'ny Baiboly manao hoe verena amiko temba hiverina aminao aho zany hoe raha tsy miverina amin'Andriamanitra ny olona dia tsy miverina aminy koa Andriamanitra fa misy olona mivavaka fotsiny dia manao pli vava mivavaka fotsiny noho ny amin'ny fatahorana amin'ny paster sao dia hotelen'ny paster amin'ny lahadiery manao hoe fa taiza ianao dia zay ny antony ivavahany aoka re mba tsy ho izany ny ivavahanao hoe aoka re mba tsy izany ny atongavanao eto hoe aoka re mba tsy tahaka izany toe-po ahafahanao mahita an'Andriamanitra eto hoe fa aoka re mba tena ho amin'ny fonao no atongavanao eto ranabavitra lalamalala amen
fa pastera ngamo afaka ny apiditra anao ao an-danitra, pastera ngamo afaka ny anokatra amin'ny varavarany lanitra mba ho anao raha maloto ianao. Tsy afaka manao an'izany pastera. Ny anjaran'ny pastera dia mampianatra anao ny sitrapon'Andriamanitra mba hahatongavanao ao an-danitra lasana bavy. Halleluja. Fa ny anjaranao dia mandray fanapahan-kevitra miverina amin'Andriamanitra. Amen. Misy olona sasany dia mieritreritra aminao hoe ndreo dia ho anontaniany pastera andreo nakaiza tamin'ny herinandro, ndreo dia ohatr'izao indray. Eny e, ty ilaza aminao mety anontany pastera satria malahelo ny tsy fahatongavanao. Fa zao tsy tokony izany ny anerin'ny fonao hivavaka, ary tsy tokony izany ny anerin'ny fonao handeha amin'ny lalam-pahamasinana, fa tokony anerin'ny fonao dia noho ny fitiavanao an'Andriamanitra. Naova amen faran'izay mafy. Hoy ny voalaza amin'ny Baiboly Genesis 5:30. Ary hoy Andriamanitra tamin'i Jakoba, miainga miakara ny Betely ianao. Manina hony? Zany hoe nanina izy matoa asaina miakatra? Nidina. Ny olona riavana rehefa miala eo amin'ny fanatrian'Andriamanitra dia tsy miakatra zany ny fiainany, fa midina. Zany mahatonga amin'ny fiainany mpino maro memitsotsorika satria miala tamin'ny fahamasinana, niala tamin'ny fatahorana an'Andriamanitra, niala tamin'ny azo lazaina manao hoe ilay sitrapon'Andriamanitra izay nitaizaina azy. Impirimpiry moriavana eto mampianatra ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny tokony hijoroana amin'ny fahamasinana. Fa atsika dia manana ny maiza atsika sy ny lohantsika dia manana ny didoantsika, dia miezaka tsika mbola mitily biby hiaina amin'ny zavatra zay atonga tsy fahamasinana ihany. Fa androany Andriamanitra mamindra fo izy andao hivavaka, andao tena hiverina amin'ny tompo. Manaova amen na mafy. Tenenina manao tena andao hiverina amin'ny tompo e. Halleluja. Nareo feon'Andriamanitra Jakoba satria mbola niaina tao anaty famindrapon'Andriamanitra izy. Dia izy tany anatin'ny lavaka, izy tany anatin'ny fahampitehana, izy tany anatin'ilay toetra ratsy sy ilay fomba fanao izay tsy nentina taony. Tany izy nandre feo mibitsika taminy manao hoe miainga ianao dia miakara makao Betely, miakara makao Betely, zay toerana efa nisehoako taminao. Halleluja. Toerana zay efa mba niresahako sy nionako taminao. Hitanao tao Betely i Abraham ndray andro tany amin'ny 720 any ngamba izy iny raha tsy diso aho, dia nahita anjely miaka-midina amin'ny totohatra mitondra ny vavaka zay azo lazaina manao hoe ny vavaka zay nataony. Dia mahita anjely izy miaka-midina ny totohatra mitondra n'ilay antom-bavaka zay nataony. Azay namoronana ilay toerana hoe Betely. Ny fahitana n'ilay vavaka zay nataony fa tonga teo natsehan'Andriamanitra. Teo nanomboka nisy Betely. Riavana. Impirimpiry moa efa misy mpanompon'Andriamanitra manoro hevitra anao fa mila miaina amin'ny fatahon'Andriamanitra sy ny fahamasinana isika. Za ty ilaza aminao fa raha mitory-teny sy mifampianarana renesinao eto dia tena ahatonganao ho tonga ny an-danitra zany raha lasaina bavy malala. Ary ny tena marina eto le Betely tian'Andriamanitra anafananao sy tondrananao any amin'ny fiainana mandrakizay riavana. Manaova amen faran'izay mafy. Aza mitady Betely hafa itsony fa tonga eto Betely ianao mba ho amboarina, tonga eto Betely ianao mba ho avotana, tonga eto Betely ianao mba ho omena voninahitra ratsana bavy malala. Amen. Alleluja. Fa zao ny zavatra nitranga rehefa nahazo an'io mesazy io i Jakoba, rehefa nahazo an'io mesazy io izy manao hoe miakara eto Betely,
dia tsy izy rery ny tonga dia hoe aleo ary loha andehanako any. Ary eo no natonga nanteny taminao manomboka amin'ity andro an'io ity ary hatramin'ny roa telo alahady eo dia anasitsika anasa olontsika mba hiverina eto Betely. Fa misy olona maro efa niala teto Betely fa avelantsika amin'ny rozirozy fotsiny any ambadika any fa ho averina amin'ny laony reny olona reny manomboka eto. Ary ny olona ho ampiasain'Andriamanitra amin'izany dia ianao le Jakoba izay ho ampiasain'Andriamanitra amin'izany. Manaova amen na androsoana asana bavy malala. Ny vady aman-janakao angamba zao dia efa ninidina ny ara-panahiny. Taloha nareo isaky ny takariva dia manao fotoam-bavaka kely alohan'ny idirana, alohan'ny atoriana, manao vondrom-bavaka kely fa zao samy maka ho azy. Mila verina ho Betely ny ankohonanao. Tenenina aminao mila verina ho Betely ny ankohonanao. Taloha ianao tsy isaky ny alahady ihany ny tonga eto fa isan'andro raha mbola andro ny andro io fa miazakazaka fa zao isaky ny lady maraina tapany voalozy amfiry moa miravo ty amin'ny sivy sasany fa mbola mahoaika ho aizy. Tokony hatamananao eto Betely. Manaova amen na mafy. Fa raha vao miala ho Betely dia potika sy ravo dia mangatsika ara-panahy. Tanao na tonga ny Jakoba zay azo lazaina manao hoe lasa nanao foana satria niala tao Betely izy. Eno tsara ty fampianaranao omeko anao ty, asoanao izy ty. Tadidio ry havana fa tsy tokony ianao rery ny andeha ho any an-danitra fa ianao ambanin'ny ankohonanao. Manaova amen na mafy. Dia tenina an'izao ny namanao tadidio fa tsy tokony ianao hijongojongo any an-danitra fa ianao sy ny ankohonanao. Fahamarinana zany. Alleluia. Fahamarinana zany. Hitra amin'ny lesona goavantsika amin'izao fotoana izao satria no heveriko fa mahasoa anao ty fampianarana ty. Inona hoe ianao zavatra nitsanga rehefa nahainao an'ilay mesazy Jakoba hoe miverena ny Betely, miakara ny Betely. Rehefa nahainao an'izay teny izay izy dia tsy tonga dia ozy izy aiza ny akanjoko dia tonga dia andeha. Fa alohan'ny angan'ny Jakoba tao amin'ny tanana izay nisy azy dia nilambara amin'ny Baiboly tsara manao hoe midiova ianao, mahadiova ianao. Izay mivolaza amin'ny Baiboly. Dia jerentsika ny tena mba hafantaranao tsara izany izay voasoratra ato amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Andininy faharoa. Dia hoy Jakoba tamin'izay tao an-tranony mba amin'izay rehetra momba azy. Ary io ny Andriamanikafa izay eo aminareo dia mahadiova dia ho vainy fitafianareo. Ahoana ozy izy? Alohan'ny andehanana ho aizy io any Betely. Fa nahoana kay ny havana? Nasaina nidio, nasaina nanova fitafiana ny ankohonan'i Jakoba satria fantatry Jakoba tsara fa tsy norma ny fitafiana nanaovany vady aman-janany. Fantatry Jakoba tsara fa tsy maloto ny akanjo eny ankodiny, tsy afaky niditra any Betely miaraka amin'iny loto iny izy na miaraka amin'ny fitafiana izay nanaovany tany amin'ny toerana izay nisy azy io. Be dia be ny olona teo any an-danitra fa tsy vonina ny anova ny akanjony, tsy vonina ny anala tsy vonina ny tena hidio. Tadio fa ny ten'Andriamanitra dia fanadiovana ho an'ny ota rehetra. Na tsy hanao amen na renao fahamarinana zany. Tenin'Andriamanitra dia lazain'ny Baiboly fa tahaky ny rano izay manadio. Maninona moa ny olona anankiray rehefa midio tena te hoe tena te ho tsara izy, tena mba tena hafa ihany zany madio zany.
ny olona rehefa maloto dia tsy tian'ny olona mihitsy mipetrapetraka eo akaiky ny olona maloto, tonga dia misakisaka ny olona. Ohatranao rehefa niditra taxi be alohan'ny ahazona tena dia jerena olona eo akaikinao, fa raha vo hitanao hoe feno loto eo akaikin'le olona eo akaikinao dia ozy ianao aiza mbola misy seza malalaka. Aza ame tsara vela Jehova zany ny akamarony fa mody faniny eo. Mijery ianao satria raha hiditra brao ianao ka olona tena mbola avy niosona fotaka sy avy tany aminaty azo zay hoe mivarotra charbon no eo akaikinao miaraka amin'ilay tanana mainty be sy ilay akanjo mainty be, dia mitandritandrina ianao satria andeha mbola hiditra bureau. Fitafiana ivelany aty ivelany ary tompoko mahasarotsarotina ianao, maika fa amin'ny fitafim-panahanao. Manaova amen na mafy. So ny zavatra nitranga rehefa nare an'le teny Jakoba manao hoe mekarany ray any Betela, teny esorony Jakoba tamin'ny ankohonany daholo ireo zavatra tsy mendrika rehetra zay nanaovany ankohonany, ireo fitafiana maloto rehetra, ireo fomba fanao ratsy rehetra, dia nasana najanona tany ivelan'ny tanàna zany, nasana najanona tany amin'izay toerana nisy azy teo aloha zany, fa tsy azo hoentina makany Betela. Ry havana, titeny anao amin'ny anaran'i Jesosy aho, titeny anao amin'ny anaran'i Jesosy aho. Ny olona zay ho any an-danitra dia misy fitsipodalao, misy tondrozotra tsy maintsy arahana raha teo any an-danitra ny olona anankiray. Voalohany, mila miantoroteny tahaka izao ianao mba hanadiovana ny fahotanao rehetra. Manaova amen faran'izay mafy. Ny faharoa, tsy ny anatiny ihany mijeren'Andriamanitra, tsy hoe ny Andriamanitra mijery ny fo fa tsy mijery ny aty ivelany, mijery ny any ivelany mihitsy Andriamanitra. Mijery ny fomba fitafinao Andriamanitra, mijery ny fomba fiakanjonao Andriamanitra, mijery ianao rehefa manomboka miakanjo dia eo Andriamanitra manara-maso, fa tsy hoe rehefa miakanjo ianao dia miala Andriamanitra fa mahamenatra, fa rehefa miakanjo ianao dia eo Andriamanitra manara-maso manao hoe izy ary ny tian'le zanako. Le akanjo tahaka izao ve sa le akanjo feno fahamasinana? Fa za ty ilaza aminao androany, hoy ny volazam-baiboly, hoy ny volazam-baiboly andininy faharoa, ary io Andriamanitra rehetra zay ao aminareo dia mahadiova dia hovainy fitafiana reo. Mila manova fitafiana ianao manomboka androany. Tenenao zay no akaikinao sady itsika izy, mila miova amin'ny fitafianao manomboka androany. Alléluia. Eny tsara, misy olona mba manao zipo lava ihany fa tataka betra ty. Izany nampianatra anao an'izany. Misy olona mba manao rebareba ihany fa tataka. Oviana namonjy fisoratam-panambadiana anankiray tamin'ny lakamisy teo, dia ny akanjo ivelan'le anabavy anankiray zay lava dia lava tena atsary ananina ry, fa rehefa mijery azy eto anoloana ianao atraty ananina ty le izy, nandingana tahalaka kely anankiray zay izy tonga dia tritsy. Dia hoy izy tany an-tsaiko tany, teanao amin'io, teanao amin'io. Nahoana? Ny antony tsotra, raha mba nataonao masina tsara mantsy ianao, tsy tataka izany iny e. Ary raha tataka riny dia mba mety aty ambambany aty, ny tataka fa tsy tonga dia aty ambony aty. Zay izy vao mialavana. Ohatran'ireny robot reny izy mandeha avy eo. Satria menatra izy, satria me miakatra le zaitra, me miakatra le tataka.
dia ozy amanao efa fantatsy tony ihany fa tsy mety ny zao fa maninona mbola mitiry biby anao an'izao ihany e. Ary misy olona dia manana an'izany mihitsy, rehefa hipetraka eo ambony seza izy dia sotsotominy ohatr'izao io. Maninona zao ny andretona bavy aloha reto nga i misy misitositony zany ao. Mipetraka tsara izy dia mipetraka tsara, fatany tsara fa tsy tanjaka izy. Fa ny sasany velariny eo amboniny eo indray le baiboly, dia amin'io sainany amin'le jupy any. Misy zany sa tsy misy zany? Tsy misy pastera samy teny amin'ireo olon'ireo, satria ireo olon'ireo mpanao fanatitra sy fahafolokarena dia tsy samy pastera no miteny azy. Fa eto ry havana, na manao fanatitra ianao na manao fahafolokarena, teneninay ianao a, ahitsy ianao a, tsy maintsy ahitsy ianao satria ho any an-danitra ianao a. Alleluia. Any amin'ny toeran-kafa dia gabraraka ny fara eto, misy lalàna neto, satria ny lanitra misy lalàna vao tonga any, misy fitsipy-dalao vao tonga any. Nahoana moa ry havana ny eto amin'ny firenena misy lalam-panorenana, nahoana ny an-danitra ny tsisy lalam-panorenana? Alleluia. Tsisy an'izany lanitra gabraraka zany. Tenenina anao tsy gabraraka ny lanitra. Tsy ny baiboly no vainy fa ianao ny mila miova. Zany rahalahy ny fahamarinana, tsy ny baiboly no vaina fa isika ny mila miova. Ty nitondro zotra tsara indrindra ty baiboly ty. Arao fotsiny izay voalaza dia milamina ny fiainanao e. Fina mahatonga anao matahotra rehefa avy manota, satria nanota ianao. Fa tsisy olona matahotra mihitsy rehefa avy mivavaka. Fa rehefa avy manota ianao, manomboka manenjika anao ny eritreritrao na dia ny ravikazo mandeha sofiny rivotra dia ozy ianao, hay fojeo! Tsy marina ary ve zany? Rehefa manao ratsy ianao dia mienjehan'ny eritreritrao. Ary io le fomba fiteny zay hoe aleo enjehan'ny omby masika. Zany me mampahianao andro aman'alina. Sy no ianao tsy ampy haniny, fa no ianao enjehan'ny eritreritra ho andro aman'alina. Za ty dia tena sananao an'indra nga. Dia vao maneno io telefona io, sao dia polisy aka zany. Vao misy olona mandondony, jereo aloha izy aloha. Misy problème atao matoa ianao zany no ataonao. Fa raha olona mahitsy sy marina ianao izay mandondona any dia ozy ianao izy zao. Fa tsy hoe io raiky izy jereo aloha tazana amin'ny varavarankely aloha. Alohany nakan'esany Jakoba sy ny ankohonany tany Betely, tsy maintsy nidio, tsy maintsy nanadio vatana izy, tsy maintsy nanamasy teny izy alohany nidirany any Betely. Alleluia. Ary fantatsy Jakoba tsara fa ao Betely dia tanàna masina. Alleluia. Tamin'izany vanim-potoana tadidiko tsara ny toerana zay nivavahako tamin'izay vanim-potoana zay, teny amin'ny party anakoron-drano iny, dia nijoro ao mihitsy ilay pastera lehibe, le révérend, nijoro eo am-bavahady izy tamin'izany. Dia voafohifohy ny jupony le anabavy. Oh sœur, va changer ta chemise là. Tena zay mihitsy teny, andana soloy ny robinao, soloy ny akanjonao. Inona ro aty ataon'ity tsy zaran'ity ara mivavaka ny olona. Zany nameny ny saiko. Fa zao rehefa tonga teo le olona, alefa ny fohy loatra ny jipinao, tany ianao misolo jipo, tany misolo akanjo ianao.
tonga saina tatio arina tonga saina manao hoe nahoana ny tahin'Andriamanitra ny olona zay nanam-pahamasina tao amin'izany toerana zany satria tao Andriamanitra miaina miaraka amin'ny fahamasinana ny olona dia miara-mandeha amin'Andriamanitra zany ny olona zany manao vamenina faran'izay mafy fa aza miandry vazaha iteny hoe ndana solony akanjonao vao manolo fa alohan'ny andehananao aty dia mijereva fitaratra miendrika ave zao Jesosy manontany hevitry ny tompo tsara ave zao akanjoko zao amezako voninahitra ny anaranao fa tsy hoe miaraka andeha hivavaka tenao dia sariny Johnsena anao ataonao miseho be eo amitra sariny Johnsena sady rehefa mandeha anao tonga dia Johnsena be ny eo amin'ny t-shirt anao dia hoe hoaizy ianao dia hivavaka tsika zany vera lany dia hivavaka ahoana ianao amin'izany mba ataovy mety rahalany fitafy rehefa andeha hivavaka raha andeha anao baolina anao tsy ahoako zay fitafinao any fa rehefa mba andeha hivavaka anompony tompo hoe mba ataovy mety alleluia ataovy zay mamezana voninahitra ny tompo efa na dia tsy hijery ny tompo ary anao fa mba hijery an'io mpiara-mivavaka aminao eo io mba ataovy any zay mba akasitrahany manao vamenina mafy hoy ny baiboly hoy ny Jakoba tamin'ny ankonany mahadiovy ianareo dia hovay ny fitafianareo nivavaka tamina fiangonana anankiray koa tamin'izany koa ny tena olona tena pelipelida mihitsy feno ny tena dolo ty fiangonana karazam-piangonana rehetrarehetra ty dia tonga tao an-tanina renina taon'ray atamin'izany ka any zavatra mahafinaritra hofany tananao dia tonga eo akaikina tonga ao dia miara-mipetraka ny lasy ny vavy ny atsy any amin'izay hofahofainy tananao ny saiko ny any amin'le nga efa taninareo no me zany eny riavana mahatonga antsika misaraka mihitsy ny lasy ny vavy eto e hitoerantsika amin'ny fahamasinana feno sy fanajanan'Andriamanitra manao vamenina faran'izay mafy alleluia satria te hitan'Andriamanitra miasa atao anatin'ny trano fivavahana isika fa za miteny anao fa raha manao aloha sy arinao nareo menada ohatra nay taloha mahita ny lelamosy ny liana-bavy tena tady kely fotsiny mananonanina hitanao eny dia tonga dia lamosina tena lamosina dia iny colonne vertébrale iny hitanao mihitsy re iny fa tsisy miditra amin'izay lohanao zay fivavahana any paster ery mba mampahery hotahiny ianao ambinina anao ny anao atao amin'ilay colonne vertébrale ihany tena eny zany ty misy zany sa tsy misy e zany mahatonga ana miantso anao miverena amin'Andriamanitra tsy zay mety aminao korony dia mety daholo fa zay mety amin'Andriamanitra ihany ny mety aminao raha lasaina bavy malala hitanay zany mba manao akanjo ihany ilay nabavy ny jupony lavabe fa ty sakafon-jazy ty tena tonga dia va sanasana ohatrin'inona ny sakafon-jazy fa iza ny iderana fa inona mahatonga anao manao ny akanjo iny e nga raha tsy manao ninao tsy fantatra hoe misy sakafon-jazy
maninona zao motina tsara tena ao tsara miafina tsara ao ny sakafonjazy fa ny sasany vao mahita ery abeorika miatinatona tonga dia ary mety amiko lizy mba lava ihany fa ny sakafonjaza indray mibanaka be amasininy tenanao hoe fa aseho an'izy io sakafonjaza io zanakao ihany ny tokony ao halleloia ary tsy ny zazabe fa ny zazakely tsy mariny ray ary ve zany e halleloia zany tena ary nafale naniditra atao anatin'io fiangonana io tsy dia le toroteny loatra na le fiderana loatra fa efa fantatro dia mifaminao fotoana dia mifampahery fampaherinareo fampahery azy le akaikinao miaravaniko teneny hoe tena tia anao Jesosy miaravany ianao sady tena tia anao Jesosy nefa ny fonao koa amin'io tonga dia zao tsika norma tsara raha miteny hoe tianao Jesosy satria raha vavy samy raha vavy mba miara-mipetraka raha lahy samy raha lahy tamin'izany nalaza le manao hoe toy ny tiavany tompoko no hitiavako anao ry namako fa falery zay mihiran'izany a tsy le izy hoe hira mba mideran'ny tompo satria tovavy kely no akaikinao toy ny tiavany tompoko no hitiavako anao ry namako igantanana tena tiako ianao riavana normal be raha misy fitsangajangana ao normal be raha misy fijerijejona sy fitsangajangana ao ka anao mihira tena tsy any amin'i Jesosy tsony ny fonao fa tena tiako ianao tiako anao ry namako Andriamanitra fa tonga saina ihany tatio arina ny rahalahinao hoe raha izao nefa raha n'ity ohatry ny tena tsy milamy mato a halleloia mitetezina daholo zao rehetrarehetra zao fa mitovitovy amin'izay daholo mitovitovy amin'izay daholo ny zavatra rehetra tany fa hoy ny baiboly madiovy ianao ovay ny fitafianao tonga saina amin'izay ny tena raha izao nefa rano tsy ho tonga ny an-danitra amin'izao afa tena tonga ny andavakinelo amin'izao satria ny antony tsotra ny fonao tsy hainy amin'i Jesosy fa mifonao akaikin'le vehivavy tena amin'io atsarany ny tanana le volokelika rehetrarehetra hita daholo hitanao mihitsy hoe any anaty ala ny zalahy zany eny tsara ny teniko aminao eny tsara ny teniko aminao any amin'ny hafa dia mety zany fa raha teo any an-danitra marina ianao midira amin'ny fahamasina fa tsy matiantiko ianao halleloia rehefa mba mekanjo ihany raha nabavy aza seho le sakafonjaza ary rehefa mekanjo ihany raha nabavy aza atao aty ny tanana boriny aty ny tanana amen na ve zany mba ataovy montina ahitanao ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fiainanao raha mametraka an'izany tsy mametraka an'izany ho lalàna fa mametraka an'izany ho fiarovana anao mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'ny fariky satana ianao manaova amen faran'izay mafy mety sa tsy mety zany tianao ve mba raha mba harovana ianao zany toroteny zany dia ampiaro anao raha vonany akatohan'izany toroteny zany ao dia voaro tanteraka raha lasana bavy malala amen nahoana ny itianao amin'ny famasinana amin'izany
ianao mieritreritra aminao hoe ho any an-danitra dia zany no lalana hitondranao anao any an-danitra. Sarotra amiko ny tenao manao hoe ho tonga any. Dia ozy ianao manao hoe ny saina ihany ry pasteur mitondra an'io a. Tena ny saina ihany ny anareo ny zany ny masonareo mitsipalapala e. Ndanary ahitatsika azy. Fa za te ilaza aminao nefa raha mitonga taminao zao ten'Andriamanitra zao tsy pasteur te hiteny aminao fa Andriamanitra te hiteny aminao fa mila arovana ianao, mila miaina amin'ny fiainam-pamasinana ianao. Alleluia. Tian'Andriamanitra ianao. Miverena amiko izy Andriamanitra te mba hiverina aminareo. Tiany ho ianao zatra manaraka. Rehefa nanomboka ny teny Jakoba tamin'ilay tao tokantranony dia ozy izy ary nandeha aingana isika ka hiakatra amin'ny Betely ary anao altarany ho any Andriamanitra izay niaino aho tamin'ny andron'ny fahoriako ary nomba tamin'ny lalana rehetra izay nalehako. Dia natolony teo amin'ny Jakoba ny andriaman-kafa rehetra izay ny tanany sy ny kavina izay teny atsofiny. Mahaino avy ianareo? Inona hono natolony an'i Jakoba? Tsy hoe kavina fotsiny teo fa aza mieritreritra inona ty. Fa ozy izy aloha ny andriaman-kafa rehetra. Za mino fa tsy misy andriaman-kafa tsony any aminao any. Fa nasiny fanamariana mba mikavina. Mikavina rehetra. Taizy. Dia gaga mihitsy aho. Ianao le d'origine iny ane tena tsara. Manja ane ianao taminy ianao d'origine. Tsy azoko mihitsy. Tsara. Raha tsy zany ve raha misehanao tonga dia tena hoe ampiakariko vady ianao. Satria hitany fa tena tsara ianao taminao d'origine. Ary tiany tena mba nisan'ny nampametra-panontaniana hoe raha azo anaovana marina moa reny zavatra eny amin'ny sofiny reny, reny kaviny reny. Ary naninona raha nitevean'Andriamanitra tany akibony reninao mihitsy ianao. Fa zao rehefa niala bebe dia ozy le ray aman-dreny asio ny sofiny, asio ny sofiny. Zao moa tsy vita ny sofina fa hatramin'ny orona dia hatramin'ny fotra, hatramin'ny lela. Asiny ny olona daholo zao tiany asiana rehetrarehetra. Eno tsara ny teniko aminao. Amin'ny mahatempolon'Andriamanitra anao. Tsy zany no miteny an'ity teny ity fa ny Baiboly no milaza. Ny Baiboly no milaza eto. Nesorina daholo ny andriaman-kafa sy ny kavina teny atsofiny. Io zany tsy hoe jantina bisikleta ihany nesorina fa le kely bitika tsy esorina. Fa rehefa kavina eny atsofina dia kavina. Sao no izy tsy tafaverina tao Betela ireo olon-reo raha tsy niala daholo zany zavatra rehetrarehetra zany. Zany hoe nitakian'Andriamanitra tamin'ireo olon-reo dia tsy ny zavatra hoe ay lele ngezangeza ihany. Rehefa fahotana dia fahotana fa tsisy fahotana ngeza sy kely zany. Sarotra manao amainina an'izany a. Satria ny ankamaroany mety vo daholo. Fa ny Baiboly no milaza an'izany. Sasany efa manomboka amin'ny travy. Iny rehefa tsapanao mamangy anao Andriamanitra dia aoka tonga dia taterahanao zay lazainy e. Manao vamaina faran'izay mafy. Rehefa manomboka mamangy anao Andriamanitra dia taterao zay lazainy dia ho tafity ianao dia ho ampinina ianao. Manao vamaina satria ho any an-danitra ianao raha nabavy sy lalamalala. Halleluja. Nahita ray mpianakaviana efa antitra mihitsy manao kavinily raha namana. Andriamanitra voavy namoaka faty amantsy io.
dia misy ray mpianakaviana sady mifokasigarana manao kavinila dia mieritreritra izy fa izy ny tena deba vendrana be zany olona zany satria tsy izay milaza azy fa mahalala an'Andriamanitra no tonga any an-danitra satria tsy izay milaza azy fa mpivavaka no tonga any an-danitra fa izay manam-pahamasinana ihany no tonga any an-danitra raha nampahafisala malala amen tenenina namanao ianao ne ny tenenin'Andriamanitra amin'izany fa inona ary ty androany tsy miresaka amin'ny olona zay tsy tonga eto fa miresaka aminao zay tonga eto androany mba hiverina amin'Andriamanitra ne ianao eno tsara zay ampitaiko aminao tsy maintsy nalana teny amin'ireo zanaky Jakoba sy ny vady aman-janaky Jakoba daholo ireo zavatra tsy ara-dalana rehetra satria tao Betely izy tsy nena tamin'izany tao Betely izy tsy nisy an'izany tao amin'ny sofiny tsy nisy an'izany Andriamanikafo zany izy tao Betely fa tena nanomboka an'Andriamanitra velona fa rehefa niara tao Betely izy dia lasa nanomboka nanao tsy fanao amin'izay dikan'izay raha te hiverinao Betely andray dia tsy maintsy mandeha amin'ny norme normal manaova amen faran'izay mafy maro ny olona te ahita ny voninahitr'Andriamanitra tia hanana fiainana tena tsara nefa niala tamin'ny fahamasinana impossible raha vao miala tamin'ny fahamasinana ianao tsy ahita fiainana tsara zany ry havana tenao zany eo akaikinao tsy ahita fiainana tsara zany ianao raha vao niala tamin'ny fahamasinana e mila miverina amin'Andriamanitra ianao aokany andre amena mafy vavanao ny tompo teneny tsotra ny namanao mila miverina amin'Andriamanitra amin'ny fahamasinana ianao androany hoe eny e mety ozy ianao manao hoe androany any ianao azonao ry paster fa manaraka tsy ho azo tsony a zany angataka amin'ny tompo mba aminenany amin'izany teninao zany ianao fa ny zavatra angatako amin'ny tompo dia mba hijoroana hatramin'ny fany amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy hoe rehefa voakitikidika ny vie privé anao dia ho tezitra ianao mirahara mba tsy ho tezitra ianao fa hifaly satria misy mpitoroteny samy tory aminao ny sitrapon'Andriamanitra mariny manaova amen faran'izay mafy azonay ataony ry havana no miteny aminao manao hoe ho tahiny ianao ho ambinina ianao io dia ho ambin'Andriamanitra dia zany foana ny toroteny eto isanandro azo atao zany kanefa tsy aso anao satria raha tahiny ianao nefa very ny fanahinao hoaizy ianao fa zaranao ary tokony hifaly ianao hoe misy mpanompon'Andriamanitra amin'izao taonjato zao ho ampiasain'Andriamanitra mba hanitsy ny lalako mba hatonga ho any amin'ny fiainana mandrak'izay alleluia afaka mifandray tanina tsara rehefa avy eo alleluia fa sao dia hoe tena natezitra mihitsy paster tsy ho raisiko ny tany tonga dia mihodina ry ananaria raisiany ny tananay e alleluia sasany mahita lala-pozany ambadiky ny tomobile rehetrarehetra any satria tezitra tamin'ny rapasy ianao ne mety afaka ho tezitra amin'ny paster e fa Andriamanitra tsy azonao tezerana mandrakizay zany ary raha hiady amin'ny mpanao anao ianao dia ianao no tena azoko lazaina manao hoe vendrana indrindra satria ny mpanao anao dia tsy tokony hadivanao zany fa tokony ho namanao manaova amen mafy hoy ny baiboly alohan'ny niverenana sy ny angana teo amin'ny tanàna zay nisy azy alohan'ny nakanesana amin'ny Betely dia niala daholo aloha ny kaviny ny Andriamanikafo ny fijerijejona maro samihafa ry havana mba fantatra hoe tempolon'ny fanamasina ny tenanao io ny Betely any atokantranonao any halleluia ataovy mendrika ho an'Andriamanitra ny Betely anao manaova amen mafy androsoana ry havana manaova amen mafy kokoa noho izany halleluia
eny tsara rehefa miala amin'ny lalam-pahamasinana ny olona anankiray dia ho very daholo ny tombontsoa ara-panahy rehetra izay tokony ho azy. Tahaky ny olona anankiray miala amin'ny toeram-piasana e, aza mieritreritra ianao manao hoe rehefa miala tao amin'ny toeram-piasana anankiray dia mahazo menaka sy akoho ary vary isaky ny 26 juin dia mieritreritra ianao manao hoe zala tsy asa tao amin'ny toeram-piasana tsy intsony a, dia niala ianao dia mieritreritra mbola azo an'iny amin'ny manaraka, fa rehefa niala ianao dia tsy mahazo an'iny intsony ianao amin'ny toeram-piasana io amin'ny manaraka satria ianao ara-niala. Zany hoe izay tombontsoa anao rehetra tao amin'ny toeram-piasana io dia foana daholo ary tsy misy intsony rehefa niala tao ianao. Marina sa diso zany? Dia tahaka izany ny olona anankiray miala amin'ny fahamasinana. Rehefa miala amin'ny fahamasinana ianao dia aza mieritreritra ny aroka devoly-tsony, aza mieritreritra ny teny amin'ny teny tsy fantatra intsony, aza mieritreritra ny hoe ho ampiasain'Andriamanitra sy mbola hosoran'Andriamanitra intsony, fa rehefa nialanao zany ny fahamasinana dia niala taminao daholo ny tombontsoa rehetra izay azo vokatry ny fahamasinana. Izay no nahatonga na miteny manao hoe raha tianao hiverina aminao ny tombontsoa ara-panahy rehetra sy ara-nofo, sao aloha izy mila miverina amin'ny fahamasinan'Andriamanitra tanteraka ianao. Tsy mahely amenina mafy tsara a. Raha tianao hiverina aminao ny tombontsoa ara-panahy rehetra, raha tianao hiverina aminao ny hery ara-pananana anao, sao noho izy miverena amin'ny fahamasinana. Rahalahy, verena amin'ny fahamasinana raha tianao azo ny tombontsoa ara-panahy rehetrarehetra. Manaova amaina mafy rahalahy. Fa tsisy an'izany manao hoe zay tiako any io dia tena mbola mieritreritra no manao hoe ho ampiasain'Andriamanitra. Zany nahatonga antsika nitory-teny momba ny Samson tamin'ny tapa-bolana lasa. Samson nieritreritra fa lehilahy mahery dia nanao zay tiany natao, fa sao nahagaga. Rehefa niala tamin'ny fahamasinana Samson tsy nomba azy tsony Andriamanitra. Riavana mampitandrona anao ny tompo androany. Tsy izay tianao atao ny tokony ataonao, fa miverena amin'izay zavatra nalazain'ny tompo taminao. Fa rehefa miverina amin'ny fahamasinana ianao dia hoy ny Baiboly, miverena amiko dia mba hiverina aminareo kosa hoy Jehovah tompony maro. Tianao hiverina amin'ny hery vaovao ve ny tanjakao raha tsenabavy ara-panahy? Nisy olona efa niala tamin'ny fiainam-bavaka nefa tena teo ampiasain'Andriamanitra be, impossible zany. Impossible zany hoe efa nialanao ny fiainam-bavaka nefa ianao teo feno ositra, teo feno tanan'Andriamanitra, teo feno voninahitr'Andriamanitra. Fa raha tianao no ampiasain'Andriamanitra dia miverena amin'ilay fiainam-bavaka ao. Tenenina aminao miverena amin'izay rehetra fahamasinana takin'ny Baiboly aminao hoe eny tsara le ositra nananany Jakoba ne riavana efa niala taminy rehefa tsy tao Betely izy, fa rehefa nanomboka niverina tao Betely izy dia niverina tamin'ny ray ny ositr'Andriamanitra. Ripiny malala, miverena amiko dia mba hiverina aminareo aho. Zany lazain'ny tompo aminao. Vona niverina amin'Andriamanitra venao amin'ny tialana ity. Tena ataovy mafy hoe ny amena ho ren'Andriamanitra. Halleluja. Nahita tovovavy zay aho, voaingana. Tena azo azaina manao hoe tovovavy tena nampiasain'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fiderana. Fa hitako izy, menatra izy rehefa hitako, satria le volo maintimainty iny lasa menamena.
le fitafy lava be iny lasa fohy de fohy. Za te ilaza aminao tsy mbola tonga ny andro fitsarana ankehitriny fa mbola andro famonram-po. Raha renao ty antsoantson'Andriamanitra fiverena amin'Andriamanitra ty, manasanao atsy andro rampitso vao nanapa-kevitra fa zao ankehitriny zao ihany. Manao amen na mafy. Ho antsika mpijery ny télévision, mety efa nitaizana tamin'ny famasinana antsika, mety efa niainantsika izany toe-panaraka an'Andriamanitra zany, nefa nisy vanim-potoantsika nanao atsirambiny, nanao kototo dia niala tamin'ny famasinana dia mivavaka ihany tsika fa tsy mivavaka araka izay tena takiran'Andriamanitra. Verena amin'ny lalam-pamasinana. Manao amen na mafy. Fa ny olona mena amin'ny fiainam-pamasinana ry havana tsy perta mandrakizay zany. Amen na ve zany? Tenenino zany eo akaikinao, tsy perta zany ny olona mena amin'ny famasinana. Verena amin'Andriamanitra. Miantso anao amin'ny anaran'i Jesosy aho. Na iza na avaiza ianao na avaiza, na aiza misy anao na manahoana toerana misy anao, verena amin'ny famasinana. Fa mbola eo Andriamanitra manokatra ny tanany ho anao. Raha tonga zany ten'Andriamanitra zany tsy sanatiavin'ny vavy ho kanota dia hoe tonga dia hamotika ny fiainanao, fa zany ten'Andriamanitra zany dia kanota mba hanamboatra ny fiainanao, ahafahanao ho tonga amin'ny tanjon'Andriamanitra tanteraka. Tianao Jesosy? Itsika kely ny akaikinao, tena tia atsika Jesosy.